Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny alarobia 18 desambra 2024 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alakamisy 19 desambra 2024 amin'ny 6 ora maraina. Mila malina hatrany ny eny an-dranomasina na tsy misy azy ny filazana fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, anorana tandrifin-drahona, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ary onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,5 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, anorana tandrifin-drahona vitsy indraindray. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro, andrahona vitsy. Ho avy avaratra ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. An'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,5 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, andrahona vitsy. Hiovaova fitsokan'ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana izany any amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'onjabe na airy ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 3 metatra, indrindra ny alina. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjo Vohimena hatrany amin'ny tanjona Gaboa, ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora manomboka ny atoandro. Anonjabe na airy ny ranomasina. Avo ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra, isan'ny rano avy atsimo. Tanjona Kaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, anorana tandrifin-drahona, ny any avaratr'i Morondava ny maraina. Ho avy atsimo andrefana na atsimo ny rivotra, ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray ny alina. Adin'ny mpanonja na anonjabe ny ranomasina. Avo ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hielina ho avy atsinanana ny maraina ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina. Avo ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, anorana tandrifin-drahona mitsitokotoko, ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana kosa izany ny maraina ka ho 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, avo ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra.